Misaotra ny arahaba tompoko. Raha misongadina mahakasika ny toetry ny androntsika amin'izao faran'ny herinandro izao dia saika hafana tanteraka aloha amin'ny ankapobeny ny morotsiraka tsy nananonosy iray manontolo mety ho tafakatra 5-30 degré mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'iny fatry sava iny. Raha mahakasika ny oram-baratra indray dia mitoetra trano zany ho an'ny afovoantany sy ny fatra avaratra andrefana. Amin'ny fiandohan'ny herinandro kosa no somary kisaka kely any amin'ny fatra avaratra sy ny ilany atsinanana ny oram-baratra. Ny afovoantany moa dia saika hisitraka izay orana tandrifin-drahona mety rahankotroka izay hatrany. Raha mivinany toetry ny andro ho amin'ny rampitsy maraina nijerena amin'ny antsipriany dia hisy sisan'ny orana tandrifin-drahona amin'ny vao maraina ny morotsiraka ny fatry Sofia sy Boeny. Andrahoana andrahoana mitsitokotoko amin'ny afovoantany ny ilany atsinanana ary ny faritra avaratra ny nosy. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary ban-toerana kokoa inga be masoandro any amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Raha ny tolakandro indray dia toetrany ny oram-baratra any Vakinankaratra, Itasy, Analamanga, Bongolava, Betsiboka, mihitatra hatrany amin'ny faritry Melaky, Boeny, Sofia ary Samboransy ny manodidina. Andrahoana mety iserijika isina orana tandrifin-drahona indrindra ny alina ny any Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanana Moromania sy Mahatsiatrambony. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahoana mitsitokotoko. Raha mahakasika ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 5-30 ka hatramin'ny 7-30 degré maripana ambony indrindra any atsimo andrefana natorak'izay ihany koa ny any Menabe sy ny fatry Sofia. 5-20 ka hatramin'ny 30 degré ho an'ny afovoantany morotsiraka atsinanana eo amin'ny 9-20 ka hatramin'ny 3-30 degré ny maripana ambony indrindra. Raha mivinany toetry ny andro ny alahady kosa indray dia toetrany ny oram-baratra ho an'ny afovoantany mihazo amin'iny fatra avaratra andrefana nosy iny. Andrahoana kosa ny aty amin'ny morotsiraka atsinanana ary saika ho maina ny fatra hafa ny amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia mety hisy tandrifin-drahona iserana ny any amin'ny morotsiraka ny fatra atsimo andrefana. Raha mahakasika ny maripana ny alahady izay tsy misy fiovana firy aloha fa eo amin'ny 5-30 na 7-30 degré ny maripana ambony indrindra any amin'ny Beroroa sy Antsohi. Ny afovoantany ihany koa dia amin'ny 5-20 ka hatramin'ny 7-20 degré. Mivinany toetry ny andro ny alatsinainy ary namaranantsika azy araka nefa natsidika teny am-piandohana dia somary mikisaka kely any amin'ny faritra avaratra sy ny morotsiraka atsinanana ny oram-baratra. Ny afovoantany ihany koa dia hisitraka izay oram-baratra izay ny fatra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahoana mitsitokotoko. Raha mivinany maripana eo amin'ny 5-30 degré ny maripana ambony indrindra aty amin'ny tendrony atsimo Madagasikara torak'izay ihany koa ny any Beroroa sy any amin'iny fatry Sofia iny. Mety hananika 5-30 degré ihany koa maripana ambony indrindra any amin'ny fatry Sava ho an'ny afovoantany tsy dia misy fiovana fa eo amin'ny 5-20 ka hatramin'ny 7-20 degré. Morotsiraka atsinanana moa dia eo amin'ny 2-30 ka hatramin'ny 5-30 degré izay maripana ambony indrindra izay. Raha fehezina dia saika hafana anevikevoka mihitsy manerana ny Madagasikara amin'izao faran'ny herinandro izao. Izay no mahakasika ny toetry ny andro fa araka nefa mahazatra anao rehefa zomato izao dia indro atolotra anao indray ny tamin'ny fahalotondrivotra teto Antananarivo sy ny manodidina. Nahitana fihenana ny tamin'ny fahalotondrivotra teto Antananarivo nandritra ity herinandro ity. Nanodidina avy 2 heny na 3 heny amin'ny fetrany OMS avokoa ny rehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro avy nijerena dia vinavinaina hijanona ho amin'ny antonony any amin'ny ankapobeny tamin'ny fahalotondrivotra eto Antananarivo sy ny manodidina. Dia izay indray vinany toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro avy manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Izay avy etỳ amin'ny eto Madagasikara dia mirary faran'ny herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.